Eto amin'ny Radio Don Bosco. Tsika ao anatin'ny haizina. Nosoratan'i Voamboana Varongy. Hovelomin'i Yoly. Vanintsoa. Niravo. Ony Mihajanirina. Miaraka amin'i Herinirina. Faly. Rakoto. Ary Sinez. Nandray feo sy nanatontosa Anjariliva. Za indray zany mba niandry anao androany e. Azafady raha nampiandry ny malalako aho. Misy namako vao niditra izay mantsy aho dia mbola niresadresaka kely tamin'ny momba ny asa. Hmm. Hmm, za nga moa maninona ny amin'izany e? Mba fanontaniana fotsiny iny tany amin'ny telefaonina iny. Eh, ka ahoana tonga dia hody ve ianao sa eh, mbola hiditra restaurant kely tsika? Izay tianao dia tiako e. Hmm. Eh, ny tiako izao an. Hmm? Dia ianao miala ato anaty fiara. Ataovy sérieux lesy ry Faly a. Tsy mivazivazy aminao izany aho e. Andray? Heverinao fa moramora moa ny niandry anao efa adiny firy teo? Azafady ary e. Eo ary ajanony ny fiaranao hidinako e. Fa ajanona ahoana koa ary e? An? Ho any amin'ny restaurant ange tsika e. Mba manany any nge ary e. Ka tsy hainao ihany ve ny nandroaka ahy mba hidina ny fiaranao? Mhm. Mba vazivazy aty ry malalako a. Zay dia efa lavalava molotra kely eo. Hum. Kakero koa io a. Kakero raha sahy ianao. Dia ho hitanao tokoa moa izany atao hoe Rebecca izany ko. Ianao le mody tezitra nefa miangotingoty toy izao nge no tena mambabo ny foko aminao e. Mba ianao hoe hita fa tezitra ny olona koa miangotingoty aho miangotingoty. Ka vetivety akia ny lalana rehefa iangotianao aho. Hitanao, izay tsika dia tonga. Etsy aloha vahako ny varavaranao ry le mpiangoty ny foko aho. Za nga tsy misy tanana? Hum, ka inona ny sakafo tianao ry Malala? Malala ahoana? Ah, mba azafady ange ry tovolahy, mba hitondray pizza sy jus garana izay roa. Ohatran'ireny hoe efa mpifankatia ireny tsika amin'izato filazanao azoko. Fa inona marina aloha no tena mba tsy itiavanao ahy ity e? Tsy haiko mihitsy hoe inona an! Ny tarehy mba misy jerena ihany. Ny vola na tsy mitobaka aza mba mikirakira ihany ange ilay bandy kely e! Ny ohatranao izao ve moa tsy mba hahafinaritra e? Fa ilay ditranao aloha no tena mampiaiky mihitsy. Hay ve izay izany e! Misaotra ry tovolahy! Ka mazotoa manary tsika rehetra e! Misaotra anao. Ny toetra ratsy ange azo ovana e. Raha izay ve no hahatonga anao vadiko tsy ialako any izany e. Eh, mino ahy ianao fa ataoko afo nandoro ny lambako izay vita izay e. Sady tsy tena hoe ditra ange ireny fa mba re fotsiny e. Mhm. Sarotra amiko ry Toky ny hino an'izany hoe ianao niova. Ah, sady sotroy ihany aloha ny jus na hiova na tsy hiova e. Fa ny tsy azoko aho dia izao e. Maninona ianao no tonga foana rehefa hoe asaiko sahala amin'izao raha hoe tsy te hifankatia amiko ka? Mba ho fanajako anao sy mba tsy hitsaranao anao hoe miavonavona. Hum, mahafinaritra kosa aloha izany. Angamba. Fa mba firy taona moa chérie izao raha tsy mahadiso ka? Dry, fa ataonao inona moa izany ny taonako e? Ka toa tsy mieritreritra fanambadiana mihitsy sady... Sady hoe ahoana? Sady mbola tsy hitako niaraka tamina bandy mihitsy ange e. Hum, lany reto ny sakafo ry Toky ka tsy aleo ve za handeha amin'izay a? Misaotra anao aloha nanasa anay e. Tena voky tokoa aho. Hisakafo fotsiny ve izany? Ka hisakafo ihany ange no nanasanao anah tsinona ko. Sady ianao manao fotoana tery. Za mirava amin'ny dimy ora. Ny fotoanantsika tamin'ny enina ora. Ianao anefa amin'ny enina ora sasany vao tonga. Oay! Sady efa amin'ny fito ora sahady kay izao ko. Miala tsiny indrindra Toky a. Ka tsy aleo ary ve ateriko ndry e? Ah, misaotra fa efa etsy akaiky etsy ny arrêt e. Mbola misy bus izao fa aza misahirana. Veloma anao dia misaotra tamin'ny fanasana a. Eh, mandra-peo ny tsiky, je t'aime e. Mba tantarao amiko hoe akia izany falin-dry izany e. Inona hono no tian-dry ho fantarina aminy? Ka ny amin'ny rehetra e! Ny amin'ny rehetra ahoana hozy ndry e? Ny toetra sy fifankatiavanareo akia! Hay ve! Tena mifankatiako izy izay sy Faly a! Zany? Ie, milamina ny fifankatiavanay. Za tia azy ary izy koa tia ahy. Samy tsy mampirafy izay. Ah, tsara kosa akia izany. Na dia vao telo volana monja aza akaiky ny fifankatiavanay dia tsapako fa tena manaja ahy izy e! Fantatro fa matotra ny fitiavanay sy Faly ary lehilahy matotra tokoa izy. Izay angamba no azoko lazaina. Sambatra akia izany nareo ko. Fa angaha mampijaly an-dry ki le bandy? Fa bandy sy lazain-dry loha e. Fa le niara-nisakafo tamin-dry omaly iny e. Nga hitan-dry izay? Ka efa hoe zany ko. Ty ki ohatry ny tiako a. Hmm? Ballerine sahala amin'ity mihitsy ki le le lamaody farany voaka iny a. Eh, fa ty vidiny koa tsy kely a. Aa, andrama aloha dia vidio raha ohatra hoe tian-dry e. Andraso tokoa hoe andramana. Eo, mba tazomy kely nge ity ity poketrako ity azafady e. Eh, aa, ary atsofoho tsara aloha fa atonony io e. Hum, tena mety tsara amiko ki ity a. Ah, eny tokoa ki. Sa ahoana ny fahitan-dry azy? Eh, tena ao tsara ka. Andraso handoa vola vetivety tsika dia handeha. Hum, dia any ivelany aho miandry an-dry a. Nandoa vola no ela. Mahalasa saina anah aky iny nahitandry anay izany ka. Ka zahay sy Faly ange no tonga talohanareo tao e. Tery amin'ny sisiny havia izahay dia nareo kosa naka ny havanana. Dia tsy nanantona mihitsy aho fa hitako tena mifandray ny tadin-dokangako. Tsy sipako izany akia iny a. Manam-pitiavana ahy izy fa za tsy mitepo aminy mihitsy. Raha tsy namako ndry a, dia hoy izy aho hoe aza mandainga ry kala. Raha ny fihetsiky le bandy iny dia mitory fa mpifankatia nareo. Tsy mifanoroka izany ange izay tany e. Sady bandy maditra aloha raha hitoky a. Raha tsy naditra izy mety mba nirahako ihany. Matahotra ny homeny toky fitaka ny namako dia tsy manaiky ny fitiavany. Ndry koa dia mampime a. Inona ny vaovao, ny tafa, ny sera, ny malaza, ny lainga sy ny sisa e? Inona amin'izany fanontanian'i lahy rehetra izany ary aloha no valiako e? Ss, valio daholo e! Eh, dia ahoana Ratoky e? Zao miandry an'lah zao e, efa ray volana ange ity izay e! Taiza marina aloha ialahy ity e, an? Ohatran'ny nisy fivoriam-pianakamosa kely izay lesy tany ambanivohitra tany dia ohatran'ny taraiky kely tany ako. Hum, dia navela izany ny fitadiavam-bola taty? Resaka lova ange le ty no tena nidinako tany e! Dia maninona ka? Raha lasan'ny olona any ny tany koa zalahy dia ahoana ka? Marina fa aminay le bizina sy ny paitra aty fa Ny taniko kosa tsy omeko olona ka. Za letsy aza besonina fa tsy reveko zany Ranjaka a. Sarobidy ange lety izany lova izany e. Ray volana ve ozy izy ialahy dia avy tanana izany ka. Aa ka tsika indray aloha tsy dia mahalala an'izay fandehana any fa rehefa hoe lasa any amin-dry zalahy zokiny any ny momba antsika dia efa assurena fa azo anjara e. Moramora amin'ilay izany nefa mba miseho saro-piaro amin'ny taniny ery. Tsarovin'ilay io tsara a. Raha misy tany 500 metatra tora-droa ohatra, dia tadidio tsara fa ny roa metatra tora-droa amin'izany no omen'olona an'lah, na firy elah isany no mizara azy na firy. Hum! Sao dia ho diso fanantenana eo letsy elah. Kôzy ve lty? Zany e! Raha izany dia ndeha hiverina any aho lesy ka! Tany elah tsy hita izay nataoko hiverina hiverina ahoana lty a! Rehefa ohatr'izay letsy ranjaka dia mba manontania ihany olona a! Very fotsiny ny fananana fa mba kanin'ny sasany eo elah. Inona ny fotsiny ity ny ilana anay a? Eny e, amin'ny manaraka indray maka torohevitra aminareo rehefa misy raharaha manahirana ko. Avy aloha very any ny lovan'lah fa adalan'lah zany ko. Fa zao lesy a. Hmm. Misy bizina matsiro be vao miainga any. Eh, bizina inona lty? Calme aloha lah fa tsy taitaitra eo letsy a. Tongava any amiko lah raha mbola te hiara-hiasa amiko dia any azavaiko amin'lah tsara ny antsipiriany. Ok ary e, rahariva zany ko. Dia zay zany a, tandremo mametrapetraka a. Ah, etsy apetraka ny fiara fa eo no azo antoka. Eh, dia aiza tsika no hipetrapetraka e? Eh, tsy aleo ery? Eh, sady mba malomaloka io. Eh, Rebecca. Hmm? Moa mba fantatrao fa sarobidy indrindra amiko ianao io? Izany ve? Eh, tsoriko aminao fa nisy an'ireo tovovavy nandalo teo anatrehako fa ianao no tsy foko indrindra. Eh, tsy mbola niaina fitia ohatran'izao misy antsika izao mihitsy aho akia. Za koa na sambany aza mba nitia dia nomen'Andriamanitra tovolahy sady tsara tarehy ny tia ahy. Ampoko ny hasambarana ny fiainako eto anilanao. Satriko foana tsy handao ahy ianao. Fa maninona tokoa moa raha miroso amin'ny fanambadiana amin'izay tsika e? Sady izaho efa te hiray trano aminao. Mm, aza matahotra ianao fa efa misaina an'izany isan'andro ange ahy e. Dia inona ny fanapahan-kevitrao? Uh, Rebecca. Ahoana akia chérie? Ao fa ho lazaiko anao tsy ho ela ihany momba an'izany e. Dia rahoviana nefa izany e? Rahoviana izany tsy ho ela izany? Aza avelana any aminao ary malala a. Eh, chérie ô. Hmm? Matokia ianao fa tsy hamitaka anao izany ange ahy e. Ho lambana koa ny antsika. Ka za nge matoky anao e. Fa le enao ohatry ny tsy rototra amin'ny raharahantsika no ohatry ny manahirana amin'ny saiko. Eh, hitanao ireny vorona anankiroa manidina andeha hody ireny? Aiza? Ireny. Eh, jereo nge e. Eh, sambatra ery izy roa, ka na manidina miadana aza izy ireny, eh, dia tsy maintsy ho tonga tsy ho ela any amin'ny akaniny. Dia maninona izany? Ka tsika ihany koa mandeha miadana e! Aleo aloha omanina tsara izay vao miroso. Tsy maintsy ho tanteraka ihany mantsy izany akia. Faly ah. Ahoana akia izay ry malala? Tiako ianao. Za koa nge tena tia anao e. Ka rosoy amin'izay ary le sira vao mafana e. Elah ary ohatran'ny harivariva izy izany ko. Fa zao aloha e. Hum. Elah ve tena vonona hiara-hiasa amiko aloha e? Sao manary amin'ny andro sarotra mantsy ny ahy tsy reveko izany a! Fa inona koa ny no andro sarotra tianareo tenenina ka? Mandia tany le ty tsy maintsy mba solafaka ihany e! Aza mia- aza miahiahy ianao sefo a! Manjohy anao eny foana zako. Sefo ahoana koa lesy e? Tsy tiako hahatsony lahy amin'izany aloha a! Dia elah aza manambany tena ao ambaniko e! Olona be kama ve lesy dia misy sefo tsy sefo zany fa aiza ary elah zany e! Voaray iny e! Lavo zany f'izao. Hum. Hitan'lah angamba io daba vaovao tokotany io. Oh, milay kosa io a! Natakalo an'io nga le taloha iny? Voaloham-pananako ve lesy atakaloko a! Ary elah hoa aza tia tsaingotsaingoka ohatr'izany rehefa miresaka. Io le tia miketrika vaovao a! Atao ohatry ny mahazatra ihany. Ovaina ny lokony a! Amboarina izay simba sy ny sisa e! Atao manambaka ny vaovao mihitsy. Humm, efa haiko tsara ny fanaovana azy ka. Raha ohatra hoe mbola tsy miova ny paikady amin'ny fanatsarana azy e. Ka ohatran'ireny mahazatra ireny ihany letsy a! Ireny fomba fanaontsika sy ialahy ireny ve letsy no ahazoam-bola dia ovaina ahoana hozy izy ialahy ka? Ka efa ao daholo ve aloha ny zavatra ilaina amin'izany e? Ah, ny fitaovana sy ny vola aloha efa vonona daholo, f'ialahy ange no andrasako e! Hitako hoe tsika sy ialahy mantsy mifanambina e! Tena efa saika naka bandy hafa mihitsy ange ity raha tara herinandro teo lahy. Nareo koa moa tsy mba milaza hoe hafiriana hafiriana no any na ahoana ko. Eh, ka inona ary moa no andrasana lesy fa andao hiasa zany ko. Ka ahako no heveriko hoe hiandry rahampitso ialahy vao hiasa ko. Ka na efa alina aza zao lesy de aleo zao de efa miasa mba amizay mba vita vetivety ko. Efa vonona tokoa ialahy zany Ranjaka. Tena vonona 100% mihitsy ah. Eh, fa hono aloha e. Ahoana indray hozy izy ialahy ka? Ary aiza le daba voalohan-karena an'ilay iny ka? Raha raha hoe tsy natakalo? Any amin'ny garage iny raha izay no tian'lah fantatra e. Eh, misy tsy dia nilamina ny an'i Lery. Ah, mba alaivo ambony latabatra ny efitra ambony eo letsy ny valizy a. Za tonga dia hamelona ny fiara. Dia eh, tonga dia hidin'lah ny trano a. Eh, any amin'ny garage tsika sy ialahy matory. Ory faly a. Ah, ahoana izay ry dada? Hum. Sao dia mba tokony efa hiroso amin'ny lalindalina kokoa amin'izay ary ity fifankatiavanareo sy Rebecca ity ka. Marina. Eh, inona anefa ny antony hamaky any amin'izany ry dada, hein? Eh, zao no izy ry faly a. Mino anao aho. Mampanahirana anay ray aman-dreny anie ity mifampitaritarika etsy sy eroa ataonareo ity e. Tsy efa mba tokony hiroso amin'ny dingana manaraka amin'izay ve e? Inona anefa izao no tsy mampazoto an'lah amin'izany ka? Inona? Eh, za ange tsy hoe tsy vonona ry dada e. Mhm, fa ahoana ary? Fa vao firy volana ve zay dia hivady sahady, hein? Hmm. Vao herinandro firy ny fisehoana? Eh, tsy aleo ve aloha mba hoe hifampizaha toetra eny e? Eh, ny tokantrano ange mandra-maty ka mila fandinihana lalina e. Za aloha lesy mahita fa tovovavy mahatoky sy tsara toetra ry Rebecca. Hita mihitsy fa tia an'lah izy. Eny e, tsapako izany amin'ny fihetsika asehony. Tsy mino aho raha ireny kosa aloha ny hoe fihatsaram-belatsihy a. Ah, tena miombon-kevitra amin'i Dada aloha ny amin'izay e. Aiko izany ary ko. Izy koa nge efa mba nanipy hevitra ny amin'ny tokony hanaovana ny raharahana ihany e. Mahay kosa. Eh, sady efa vonona sy maika mihitsy aza ko. Hum, e ary izany izy ko. Ein, ka inona ary no mbola isalasalan'i Lara izany ka? Ka... Faly ah. Diniho izay atao fa andrao hanenenana e. Ah, aleo fa hodinihana izay e. Mhm. Izao nefa aloha an. Aoka aloha tsy ny fandrisihako sy ny lazako ny toetran-dRebecca no hirosoan'ny lahy a, tandremo tsara a. Rehefa hitan'ny lahy fa mbola tsy fotoanany izao an, dia aza maika. Izay tena bisiky ny fon'ny lahy hono e, izay. Eh, misaotra nanome torohevitra ry dada. Hum. Hevero ihany izay hahasoa letsy a. Eny re ry dada. Hum, tonga ianao. Hum, misaotra anao nanatitra. Angaha kosa tsy mba misy bisous akia. Hum, aleo re amin'ny manaraka e. Hum, dia amin'ny manaraka zany e. Dia mahazo toky chérie. Misaotra e. Ah, salut ndry. Salut ndry. Ary mazoto manatitra ndry iny lery a. Bandy mitapy akia iny a. Zarako aza tsy lany fireko. Aza dia ampijaliana kosa akia izy rehefa tia. Tsa, izy no te hampijaly tena eo ko. Ahoy akia? Ahoana akia izay? Ty amin'ny fond d'écran ndry ity ve le faly? Ie, izy indrindra io. Andraso ange fa misy sary mitsangana ato raha ho jeren-dry e. Aiza hoe? Tazony e. Io. Hitan-dry tsara? Oay! Ha! Ary tsy ratsy kosa izy a! Fa ny fanahiny no asa. Bandy tena cool be ky izy a! Izany a! Be sentiment hafahafa izay. Manan-katao ihany koa nefa tso-pihetsika e. Dia rahoviana no mba présenter-ndry aminy? Fa angamba mahafinaritra an-dry izy. Ka olona tsotra ohatr'izao ve tsy mba maha te hiresaka e? Vitao aloha ny asan-dry an, dia miaraka aminay rahariva, rehefa avy miasa. Hein, sady efa zatra asa aho amin'izao ka ho vitako aloha ny asako androany. Ary ndao amin'izay hitsangana eto fa jereo ty ngatale mandinidinika be. Hita kiko, loza tokoa ity fijeriny. Hita mihitsy hoe tale. Alohan'ny hisakafoana dia tsara aloha raha ampifankalalana nareo ary e. Hum, marina tokoa aloha izany e. Fa izy moa izany no iza? Izy no Tsiky namako ry Faly a. Ah, dia faly mahalala antsika aho izany. Ie, za koa torak'izany. Ein dia izy kosa akia ny Faly olon-tiako a. Ilay efa nolazaiko tamin-dry. Hum, hay dia efa nifosaina roaroa tany aho izany e. Tsy nifosa nilaza azy izahay fa efa niresadresahako azy ialahy. Hum. Marina izany ry Faly a. Hay, ny maso mitopy ety amiko dia manome herinaratra mampangoritsina ny foko. Hum, mba vazivazy koa ange ny ahy e. Afaka mihinana amin'izay angamba tsika a. Ataovy akia ry tsika dia aza mihafahafa. Ie. Sao dia nareo reto ary no tokony hiaraka. Ndray aho faly, dia ndray tsiky. Sady mitsiky no mifaly. Sady olon'ny fahatsarana a. Raha nareo reto ngamba mivady aho dia ho feno fifaliana sy fiadanana ao tokantranonareo. Hevero ne izany hoe sady mitsiky no mifaly e. Tsy ratsy kosa a. Tsy aleo raiketina. Be vazivazy ange ianao izany ry Rebecca e. Nefa rehefa atao anao tsy mahazaka. Jereo nge raha tsy menatra ery ity zanak'olona e. Ndray ry Faly. Misarika ny saiko hanofy ny fiarahantsika izany tenin'i Rebecca izany. Sa nisy manopy ny fijeriny aty amiko toa tsela-baratra mafy boka ato am-poko ato. Babonao ny foko ry Faly a. Saingy efa manatompo. Tsy iza izany fa Rebecca izay tena namako. Hum, nefa ange dia loatra anao izao mihitsy ry Faly no mba irin'ny foko. Ohatray. Fa maninona tsika no misento sady tsy misakafo mihitsy no tsy miresaka e? Hein? Misento ve aho? Ohatray. Fa lasa aiza ary izany sain-dry izany? Tsy izany akia fa nisy zavatra kely nampalahelo izay tsaroako a. Mihinana ka. Hum, ka manahoana ny asa ao ry tsika? Mandeha tsara? Mandeha tsara ihany aloha hatreto e. Asa vaovao ny azy ka saiky kivy ny anaoko. Soa aloha fa nanana fikirizana izy fa voafehiny ihany ny asany ny farany. Hum, sahala amin'izany ihany ireny asa vaovao ireny e. Afantoka fotsiny ny saina dia atao an-tsaina hoe vitan'ny hafa ve dia tsy ho vitako. Raha mba fantatrao mantsy ry Faly ny ato anatiko. Tsy misy resaka asa mihitsy fa ny foko tia anao sahady izao no ato. Misy onjam-pitia mitopatopa be aminao. Hum, tena ela tsy ho tandriko intsony izy izany ka. Tsy mandakorana ry zareo fa aleo angamba aloha za handeha. Fa ho aiza tampotampoka teo koa ndry e? Laza ndry fa hoe tsy misy fotoana enjehana androany ka. Hum, aleo re izy handeha ihany raha mbola maika akia ry Siri a. Sao hoe sasa miandry any kosa ny olon-tiany fa mety hoe tsy tadidiny fotsiny izany angamba tamin'ny resakareo farany. Ka nga io mbola manana sipa? Izany ve? Omen-dalana ary ndry raha mbola maika tokoa e. Ee, tonga dia alohako nenà a! Aa, zay ki mandoa an'izany a! Hum, sady raha mbola te hihinana gilasy tsika e, ataontsika fanalana lalana dia mikomandy eo fa tsy maninona e. Ok izao fa misaotra indrindra anareo e. Mandra-pihaona nareo dia misaotra tamin'ny sakafo. Eny ary e, tsy misy fisaorana. Eny akia, mandra-pihaona dia misaotra e. Fa ahoana koa aloha ireny vazivazonao teo ireny e, hein? Nanao ahy ianao tamin'iny za nga nanontany ny antony? Hum. Ianao koa ity toa lalina ry fofonaiko. Fofonaina angamba betsaka. Kay! Tovy ihany. Nahoana kosa ny manongo e? Ka tovy e! Tovy ihany manome anarana ohatr'izany. Faly. Na tsy nisy andro iray akory aza nihaonantsika dia tsy haiko fa lasa any aminao izany foana ny saina aman'eritreritro. Sanatria ve ka tia anao tokoa za e? Raha izany dia hanao ahoana ny fahitako anao rehefa mifanena isika ka ianao miaraka amin'i Rebecca? Hum! Tsy te hanery ny foko tsy hitepo an'i Faly kosa anefa aloha za e. Enga anie ka mba fitia niserana tato amiko ihany iny androany iny. Fa raha mitohy sy mivoatra anefa ny fitiavako azy dia ahoana? Hum! Aleo ny torimaso indray aloha no eritreretina e. Tsy ho hita eo ihany ve ny tohiny? Ahoana le vamma mikarakara antsika iny ve mba mampisy fanantenana ihany sa ahoana Ratoky a? Tsika lesy ry Njaka tsy maintsy mahazo tombony amin'iny a! Na dia hoe anisan'ny nandany vola aza iny hatramin'izay. Hum, fa olon-tia e! Hum? Zany ohatran'ny misy sipa kely miainga a! Kobo lava ireny? Ohatray, sao dia very lafa jamba ary za ty? Iza no mahalala na mijery nareo fa tsy mahitako. Hum, ka iza amin'ireny ary mba reven'lah? Hum, iny manao akanjo mavomavo le le iny amin'ny sisiny iny e. Le botabota be iny ve zany? Ie, iny mihitsy fa angaha tsy milay? F'inona ity maso mandehandeha be ity e? Hain'lah ihany ko. Ary manaiky molotra mihitsy le ty zany a! Reo ry ty fa mijery aty ny elah. Nga hoe raha mitodika aty reo de tsika no jereny ka, an? Olo ty e, tena za mihitsy lty nijery an'le manao mava, de ahoana lty? Sipa njola kay ty mahafatifaty an'i lako. Fa nga raha njola de tsy milay kosa ka. Ah, tsy le izy njola kosa aloha no mampimiahy fa elah midongy ho jereny e. Zavatra hafa mihitsy le ty ny jereny io fa tsy elah zany ah. Hum, reny ary fa lasa ny lako. Eny angamba elah le nanompa anazy teo ah. Aiza koa lesy no tsy hainoany antsika. Aiza koa lesy no hainoany antsika fa le ty koa tsy Nefa le lavalava kely iny lesy zao ny ahy no tiako ko. Hum, koa tsy kôtiana ary fa avela andeha any fotsiny e. Zay nge tsy mahazaka matoa mitsiriritra eto fotsiny e. Ampisehoko ny talentako ialahy zany e. Ozony aho raha tsy zakako iny fa ho hitan'lah eo. Andramo e, andramo de ho jerena e. Io ary ange lah hanarahako azy e. Aleo aloha mody mividy zavatra hampiresahana azy. Hum, de tsy hanome lany le ty tokoa zao iny raha tsy azony a. Ka na manan-tompo iny na tsia de rombahany foana. Ohatray! Fa tsy kalatsiky ve izy izany e? Ndraso e! Tena izy io! Ndraso! Ary aleo mihitsy atonina. Dry! Fa tsy nanaraka an'ireny lery fa ho aiza? Aleo tairina amin'ny fanampenana ny masony aloha. Aza mihetsika mahery ianao ry mademoiselle a! Fa ahoana? Tsy misy fa ahoana izany e. Mifona re tompoko. Mifona. Re, Toky. Ah, ianao ty manao izay hahatapaka ny lalan-drako eto ry Toky a. Tanora kely io koa ve dia ho tapaka lalan-dra sahady e. Marina raha tsy mitseratra iray ihany ny foko. Sady aiza koa nisy jiolahy hanampy maso amin'ny tanana fotsiny fa dia efa taitaitra amin'ny tsy antony koa ianao ko. Hum, ianao manaitra tsinona ko. Fa mba manao inona ety koa aloha ianao io e? Mba ve aloha e? Ianao koa o! Gaga aho hoe ety ve dia mahasarika anao? Ka ianao no tena tadiaviko aty ko. Za? Hum, iny aloha ny ody am-bava fo raha inona no chérie. Amin'izay andro mafana be izao ve? Ka maninona ka? Hum, tsy maninona ary fa misaotra e. Mampalahelo koa ianao nitondra raha ho laviko. Etsy ary orohako ny molotrao ry chérie a. Ha! Ianao ve maninona e? Ahoana ny orohanao? Fa angaha no lavinao indray ny fitiavako ka an? Hum, ilay zavatra nomenao aloha tsy laviko ka. Sady aza iresahana fitiavana izany mihitsy aloha za ry Toky ka. Chérie a, za ange tia anao e. Raha tsy izany aho ve hitady anao aty izao ka? Sady raha misy maheno izany chérie chérie anao izany dia naseko tsy nolazain'io vavanao io mihitsy. Mamono passeport olona fotsiny tsy. Ok akia marina. Itony caca pigeon nentiko itony ange no efa fihinako amin'izao e. Itony koa mantsy manampy ilana amin'ny fomba ratsy e. Mba te ho tian'olona dia manao izay itiavany ny tena e. Mafy ange izany hoe tia nefa tsy tiana izany e. Efa manao ny tsy fanao mihitsy akia. Hum, raha resaka aloha ny anao dia miaiky mihitsy aho a. Aiza koa izao ny hampitombina an'izany? Caca pigeon ve dia Nts, mampime izany raolona a! Eh, dia inona no vaovao anao ankoatry ny fitiavana? Ahoana koa ireny fikanareo ireny e? Tsy azoko. Fikako tamin'inona aloha e? Reny navelavela ireny fotsiny ny sipako. Ka nahita an'ilay sipa kely izay aho letsy e. I Tsiky ve tsy tadidin'lah aloha e? Hay le sipan'lah taloha ry. Sipako taloha ahoana lty Ranjaka? Mbola tsy sipako izany le ty iny e! Fa ahoana ary izany e? Ahoana e? Iny izany no sipa tsy zakan'ny fintan'lah? Milaza lesy izy fa hoe tsy tia ahy hono nefa tsy mba nampiseho toetra tsy fitiavana amiko mihitsy e! Tena sipa kely manadala ny foko mihitsy letsy iny ka! Ohatran'ny tena tsy ataon'ny lahy kilalao nge izany raha azon'ny lahy raha mifiresaka ialahy e. Eh, tena izay mihitsy letsy a. Babo mitanteraka Ranjaka. Reveko daholo ny amin'ny manontolo raha izay no azo ilazana azy. Hum, ka sao dia ampiana ary aloha nareo e. Hein, ka inona ny fanampiana entin'ny lahy ary aloha mba henoina e? Maninona raha rahonana hoe ho vonoiko ianao raha tsy hanaiky ho vadiko e? Zany ve lesy mba soso-kevitra elah Ranjaka? Soso-kevitry ny mamo lava lty zany e! Elah ve tsy milaza zavatra raha tsy sampotsampona vony e, hein? Ohatry ny maha te hitingina be zany elah amin'izany hevitra kototoan'lah zany ka. Oka lisy e! Marina e! Nareo koa ve lasa mpanamaina sa ahoana e? Toa mitady hamono ampitsanganana tsotra izao ko. Na heverin'ny lisany hoe maditra aza dia sanatria aloha izany hifoka bozaka izany e! Aa! Sady ajanony any lesy izany kozy izany fa tsy milay a! Iza koa ary izany manelingelina vao maraina izany? Sa réveil? Ay, tena appel ity. Allô? Allô? Fa maninona no ela vao mandray téléphone e? Hum. Mbola tao anaty nofy mihitsy any maneno ilay finday dia noheveriko fa mbola ho nofy ihany. Manahoana ndry? Salama tsara fa ndry izany no toa hafahafa. Hum. Salama tsara fa mbola vao nifoha dia ohatran'ny kamokamo kely akia. Fa ahoana tokoa aloha ity antso vao maraina be ity e? Manaky aho fa tsy salama ndry a. Aiza ka tampotampoka teo le tam sabotsy iny? Fa nisy inona e? Naninona no nody tampoka? Narary angaha ndry tamin'iny sa ahoana? Aa, aza mandeha feritreritra any amin'izany ndry fa tsy marofy aho akory e, sady tsy marin-koditra. Ka lazao amiko ary ny anton'iny e, mba hampitony ny ahiahiko. Hum, aretina andoha sendra nandalo fotsiny akia iny a. Misaotra nanahy ny amiko. Namako nge ndry e. Iza indray no hifampizara ny manahirana raha tsy ny mpinamana? Raha tena tsy manina tokoa ndry dia tapahako amin'izay ary ity fa mbola hiomana ho any am-piangonana aho io e. Eny hoa, zay fa mazotoa. Zay izany fa veloma ndry. Ie, veloma. Sh, manelingelina tso. Ohatray. Fa angaha moa ialahy ity tsy hitsena an-dRebecca ihany ka? Ary inona no mbola hivilian'ny lahy ity nefa efa ora fidiny anie izao e? Dia fanontaniana re izany e! Eh, ny momba an'i Rebecca ve? Mhm. Angaha moa voaozona tsy maintsy hitsena azy foana aho, hein? Tazako tsy mbola nidy ny varavarankelin'i Dada ka nieritreritra fa misy asa tokony hanampiako an'i Dada ato. Mhm. Eh, inona tokoa aloha no azoko anampiana an'i Dada e, hein? Amin'ity asa ity? Ary sa kosa misy andrasan'i dada sa hmm. Iza no heverin'ny lahy andrasako eto e? Ty ialahy koa efa misaina zavatra hafa mihitsy an. K'iza mahalala hoe ny sekretera ohatra ko. Hmm, hmm. Ohatr'izany ihany ange ny fanaon'ireny tale ireny e. Maharenina eo ialahy e. Aa, ah, misaotra ny lahy aloha nanam-piniavana hanampy e. Satria nitady raharaha lahy dia zao. Reto, reto facture reto hamarino sao dia misy mifandiso. Reny. Ity ny lisitry ny entana mivoaka an. Dia ity, ity ny miditra. Dia reto ny vidiny. Hitan'lah ve ireo e? Tsy ho hain'lah ve ny sisa e? Dia inona fotsiny lesy ny anaran'lah momba ny fitantanana raha izany avy no hazavaiko amin'ny antsipiriany eto kosa. Aiza ary hoe izy izany e? Ay, aleo fa ataoko reto e. Mhm. Dia izao kosa e. Sady miasa no miresaka ko. Fa hono hoa, tsy hitsena an'i Rebecca ahoana moa ialahy ty ka? He, fa niady angaha nareo sa ahoana e? Ahoana hozy dada fa tsy henoko tsara izy teo e? Manontany an'lah anie aho e. Mifamaly angaha hoa nareo, elah sy ny olon-tian'lah anie no tiako anontaniana e. E inona moa no tokony hampifamaly anay hozy dada e, hein? Iza no mahita na saro-piaro aminy lah na eh, tsy haiko izay olana mitranga any e. Fa inona daholo aloha ireto entana ireto e, hein? Dia ohatr'izao foana ve izany ny asan'i dada ato? Eh eh, tsy maninona raha tsy te hiresaka ny olana lah e. Avadika lah vetivety eo ny resakako. Ohatr'ireo foana lesy ny asako ato a. Hay ve? Nefa izao sady ve dia ho saro-piaro ity a. Maika fa hiditra amin'ny tena tokantrano he! Fa tsy maintsy hoe hasarotam-piaro foana ve izany ny olana eo amin'ny mpifankatia ry dada a? Ka izay ity no mateti-pitranga. Nefa eny e, tsara ihany ny nataon'lahy e. Ny amin'inona aloha izay fa tsy azoko? Ohatray. Tsy mety koa ange ireny miraikitra be ireny e. Mora maka aleo ireny. Azon'lahy ve izany e? Aleo tsy dia mihaona matetika. Rehefa elaela vao mihaona mantsy vao tsapa ilay tena fitiavana sy ny fahabangana ao aminy e. Ary efa tena manana traikefa tokoa nge dada izany e. Ray aman-dreny nge alo ty e. Eh, dia ahoana nefa rehefa mivady? Mifankahita foana ao an-trano ao, eh, tsy mora maka aleo ve izany? Mhm. Hafa indray ity rehefa hoe mpivady a, zany kosa ve dia tsy azon'ny lahy a? Tsy tsaroana akory izany fandehan'ny ory izany rehefa revon'ny aza. Ary aleo aloha alamindamina ity latabatra ity mba tsy maraina indray za vao hikoropaka handamina an'ito mandra-pahatongany. Oay! Ohatran'ny misy fiara mijanona any an-tokotany any izany. Ah! Tena hifaly io. Efa hitsena an'i Rebecca izany izao Faly. Hay ve ka mitsena azy ohatr'izao foana izany Faly fa izany variana aty ambony aty e. Iny iny fa niditra i Rebecca dia mifanoroka. Jereo ireto izy. Hum, tena mila tsy ho tantiko izy izany ka. Ah, reny fa lasa. Te handeha hiaraka hisakafo izany izao reny dia hiaranao inona koa? Ah, aleo rangaha mody fa tsy variana maminany ny fiarahan'ny tantaram-pitiavam-pifankatia eto fotsiny. Ahoana izay ry dada? Hum, mipetraha aloha lahy, mipetraha aloha. Hum, ka eto ara ny resak'i dada e. Ah, zao izy ry Faly a. Ah, hoe ahoana? E, tiako mba arahana maso le fananganana orinasa anankiray any Toamasina. Ka izao e, nieritreritra aho fa... Ah, azafady ange aloha ry dada fa mhm. orinasa any Toamasina ahoana moa izany fa tsy azoko. Ohatray. Angaha moa mbola tsy nolazaiko an'lah ka. Hanangana orinasa any anie tsika e! Mba ho fanitarana io efa misy io kosa letsy a! Eh, ka efa niteny an'izany ve dada dia mbola hanontany ary ahy e? Fa nga efa ela no nanomboka ny fanamboarana sa? Efa ho roa volana izay ko. Eh, dia izao kosa ve nareo vao miteny an'izany amiko e? Za ange dia tsy efa lazaiko an'lah fa betsaka ny zavatra alehan'ny saiko e! Ka aza dia omen'lah tsiny aho raha mbola tsy voalazako tamin'lah kosa izany e! Eh, za nga moa manome tsiny fa gaga fotsiny ko. Hum. Ka izao ary hoa e, tiako arahana maso hoa io mantsy an'lah, ka mampiomana an'lah an, elah no handimby ny asako atsy ho atsy. Izany hoe hein, ho talehan'ny orinasa mandritry ny fidinako any e, azon'lah ve izany e? Hum, tena mbola tsy nosainiko indray izany hoe ho tale izany e. Dia ahoana izany io asa akory dada a? Hum, ny asan'lah ataovy ihany e. Ny ataon'lah ange rehefa tsy eto aho dia ny mandray vahiny sy misolo tena ahy fotsiny ny amin'izay hoe fivoriana tokony hatrehina e. Hum. Ny asan'lah hoa atao tsara e. Ny asako mahazatra tsy voatery ho vitan'lah daholo akory. Tsy dia misy fivoriana sy fandraisana vahiny betsaka aloha mandritra an'io fidinako any io, araka ny calendrier nijereko teo an. Ka tsy asa sarotra zany no omen'i Dada zany sa? Hum, tsy sarotra zany letsy io a. Ny famonjena fivoriana fotsiny a no tena ataon'lah. Ao a. Sady tokony efa hizatra an'izany ange ialahy ty e. Efa tena ho tale ange ialahy atsy ho atsy fa tsy mpisolo toerana fotsiny ry Faly fa mba mandinika e. Efa vita ry zareo ny sakafo ô. Ie, ho avy re tsy zay a. E, zay ry Faly a. Dia miomany lah handray ny toerako hoa. Henon'lah tsara izay an. Hum, ary andao hisakafo efa miantso izany fofona izany ko. Ndao. Angaha mbola tsy tonga izy mianaka ry Fara? Mbola tsy misy tonga reniko. Aleo andrasana ary e. Tonga aty ihany ve dia tsy mba hahita an-dry zareo akory? Tsy niasa izany ianao androany? Aa, naka congé kely aho ka. Salama. Tsy izany ka. Ny anay ny congé azo vidiana ny andro hakana azy. Tsy misy vacances ohatran'ny sekoly mantsy ny anay fa ny congé no atao misimisy. Dia izay tian-dry hakana azy dia mety avokoa. Tsy azoko mihitsy izany. Ee, aleo izany ho any fa sarotra ny manazava izany ka. Fa avia aloha eto akaikiko eto ndry e. Eo mipetraha. Tsy misy zavatra tokony ataon-dry aloha? Aa, efa vita daholo sady tsy dia misy raharaha firy atao koa nge ato e. Za fotsiny tsy te hipetrapetraka dia mody mamafamafa an'ireto eto. Mahafinaritra anie izy mianaka ireny e. Ka zay indrindra no tiako horesahana amin-dry. Hoe ahoana izay? Ah, zao e. Hoe ahoana? Mahafinaritra ahoana akia ry zareo? Olona mba azo ianteherana ihany ve? Edree! Voa mafy ianao raha tsy hanambady amin'i Faly. Reny ka tovolahy. Manahaka an-dray mihitsy ny toetrany. Izany? Tsotra kanefa hentitra. Hita mihitsy hoe mpianaka e! Tsy hitanao mitovy tanteraka ve ny tarehiny e? Azo atao kilalao? Atao kilalao? Tsy azoko. Azo anaovana diso fito toy ireny amin'ny gazety ireny e. Aza manao izay hatapaka ny tsinaiko akia ka. Iny indray no tsy mba azoko veriko. Eny e, za aza ange akia dia talanjona amin'ny fitovian'endrika eo amin-dry zareo e. Hatramin'ny fanahiny mitovy fa angaha ny tarehiny ihany? Mba lazao akia izany fanahiny izany e. Mitia manampy ny hafa, tsy miavonavona, tsy manambany, malemy fihetsika saingy rehefa mivadika aminy kosa dia faiziny mafy a! Izany ve ki? Tso-piaina izy ireo e! Tsy miaina tanteraka amin'ny toerana misy azy fa mahay maka volontany. Ahoana koa izany? Ka tsy mihevi-tena ho mpanankarena izany izy fa toy ny olon-tsotra rehetra e! Ny sasany vao manina kely dia manitsaka tampon-doha tsotr'izao. Ny zavatra vita malagasy rehetra dia atsipy any amin'ny fanariam-pako, eny hatramin'ny teny malagasy aza. Tsy izy mianaka mihitsy anefa izany. Zato filazan-dry azoko efa lalina ery e! Koa tsy marina indray ary ve izany voalazako izany e? Marina tokoa ny voalazan-dry momba an'ireo miseho ho mpanankarena amin'ity vita malagasy ity. Ary ny kilemany akia manahoana? Sarotra amiko aloha ny milaza ny kilemany e! Le izy mahavita manafay mafy dia mafy efa voalazako teo angaha no aleo lazaina hoe kilemany e! Mbola tsy tena niara-niaina naharitra tato koa izay dia mbola tsy fantatro tsara ny kilema anatin'izy ireo e! Vao herintaona anie nipetrahako tato e! Tsy hanenina aho izany raha manambady an'i Faly ozy ndry e! Tena izany mihitsy! Fa alaiko iny raha vao mitamatama eo ianao a! Alaivo raha azonao e! Zany ny maina ray foka ry zandry a! Tairo! Oay! Angalina mifoka ihany lty! Tairo hoe asiana maso! Doro dia tonga dia fohy fa tsy ilana asiana maso zany ry zandry a! Mahasambatsambatra be ny rehefa avy mifoka elah! Kôzy ve? Zany e! Ohatry ny andramako ity fa ohatry ny mbola tsy sambatsambatra izany mihitsiny aho a! Le ity koa zany mora misavina mihitsy. Tsy dainy zany letsy iny ry zandry fa sigara lena tamintsika le nirevy teo ah. Ny fofony koa ve dia tsy kobon'ny laka? Le ity bandy tena Sss! Aiza koa moa ny hainoko izay fofona molon'ny lahy any e! Ny fofony avy amin'ny setroka avoakany efa henoko matetika ary amin'le coin fanariantsika mavesatra vokatry ny labela ary e! Fa le izy tsy mbola voafoka no tsy haiko a! Aza be resaka eo lahy lesy a! Ny fofon'le sigara no nanontaniako an'lah fa mahaiza mandray resaka! Le vodiny atsofoka elah any am-bavany niala tamin'iny dia ohatrany hoe tsy le sigara fohantsika mahazatra letsy a! Eka any tokoa lesy! Fa hono aloha e! Ngah elah tena hifoka raha hoe misy aty ka! Fa misy ve ihany e? Tsy misy an'izany lesy aty fa mba manontany fotsiny aho. Hum, tsy hoe izany fa raha misy dia mba manandrana angamba no nataoko. Raha milay dia tohizana, rehefa tsy zaka ve tsy ajanona ihany e? Mipetraha lesy tsara ry zandry a! Tsy zakan'ny lahy io. Kôzy e! Tena mba tavako ny tanako. Ii, zakan'ny hafa koa ve lesy dia tsy mba ho tantinay e? Hum, dia andramo ary ko! Fa elako elah raha vao mikasikasika an'ireny a! Dia aza manantena ny hiara-hiasa amiko intsony. Za lty mila bandy naturel, tsy olona manidintsidina amin'ny saina aman'eritreritra. Tonga elah dia omeko ny daka tsy hita maso raha mitonatonana any am-baravarako any rehefa hoe mamy môly. Ataoko ohatry ny tsy fantako raha hitako eny an-tsena. Zay ny anah. Aiza indray letsy aho nahita akamamilay ohatran'lah. Laingako lesy izany fa tsy hanandrana an'ireny izany aho. Mbola te hiaraha samy lahako. Ka elah ihany no ohatran'ny mitady hanala tena io ko. Hum. Ary aleo ialahy eto no alatsako fa mbola hitsena ny chérie keliko any aho vao mody e. Hum, tsy quoi zany e. Efa akaiky amiko koa eto ko. Eny ary fa sûr ialahy dia mahaiza mirevy e. Revy inona indray letsy no ataoko any hozy izy ialahy a? Aza mody fanina fa tsy. Zay e, sûr ialahy fa aza be vinany eo e. Antsoiko ihany rehefa misy ilana an'lah. Ah, okay e, mazotoa mampiaraka rehefa tsy revy e. Ary tsy hita intsony akia Faly a! Fa maninona no tsy nitsena an-dry izy? Fa nga dia efa manara-maso anay mihitsy ndry ity e? Hum, tsy hoe manara-maso aho fa iza moa no tsy mahita ny faly mitsena an-dry ato ny mpiasa rehetra rehefa amin'ny ora ohatr'izao? Mbola sahirana amin'ny asany akia izy a! Efa nampandre izy ny amin'izay. Fa handeha bus indry sa tsenain'i Toky moa? Hum, ka mba tsy nitsena anah ihany koa izy androany. Ka tsy aleo miaraka dia mandeha taxi e? Ka le vola ange akia izao no tsy niomana ahy e! Ny bus no efa nantenaiko. Ee, tsy misy olana akia izany fa za manto ny vola. Eny ary ko. Ary aleo mamonjy any amin'ny tobin'ny taxi atsy aloha atsy. Mba betsaka miandry eo. Amin'izay mantsy mba afaka misafidy izay tsara fa tsy ireny karoadroaka be ireny ny andehanana. Ka tsy samy fiara ihany ve ireny e? Samy fiara fa hafa ihany akia ny tsara e! Aleo izay manome tsara ho an'ny mpanjifa no omena vola fa tsy ireny tsy miraharaha fiainana ireny. Ny sasan'izany mantsy efa mila hiala ny pneu, ny vanta mipepipepy sady amin'izay indray asiana ankizy soratra hoe fady rano. Ny ivelany hitan'ny olona aza izany fa maika akia fa ny seza sy ny retraretra ao anatiny e. Hmm, ka izay mety amin-dry ihany ary io e. Dia ekendry daholo izany izay mety amiko? Ka ndry ve dia hanao zavatra efa hita fa tsy mety e. Ah, sady mety amiko koa matoa aho tsy mandà. Hitan-dry ireo? Hmm? Maro ny azo isafidianana. Mm, eny tokoa. Ny safidy indray no ahiko tsy hisy amin'ireto amaroniko. Dia iza amin'ireo ky ny tsara? Mm, ay, ry akia izao ny tsara. Aiza akia? Io. Sao dia io le misy sarina vorona eo aoriana io? Eh, tena hitan-dry mihitsy io kia. Ka io koa ary izao nefa ny jereko etiko. Tsara io matoa samy mahasarika ny masontsika. Eh, ka andao anontaniana ary sao dia lasa ny hafa eo e. Reny ity fa misy mitady ho eny e. Manao azafady aloha fa hamafa kely an'ireto a. Ah, ataovy e. Eh, fa hono aloha ry Faly a. Mhm, meno amin'ny fara kely e. Andray, angaha dia efa kely mihitsy izay ity e. Ah, tsy fara akory ny kely fa le anaran'ny fara no manakely an'ny fara e. Aiza koa nisy an'izany e. Eh, hitan'ny fara eh? Rehefa manonona hoe fara dia tonga ao an-tsaina avy hatrany hoe kely izany olona izany. Matetika mantsy zandry olona no antsoina hoe fara fa tsy ndriko akory ny kely e. Zao kosa ve ry fara dia kely e? Miomàna fa efa hisy haka atsy ho atsy. Le paka mihitsy no tsy misy ko. Zany e! Mahay mampiresaka koa ity fara ity e. Izy aloha dia zay e. Fa hono hoa, le saika nanontaniako anao tary aloha tary fa nirebirebenao tamin'ity fara kely teo ity koa ny saiko ko. Mamanareo moa izany efa nodimandry sanatria sa nisaraka? Ah, mbola any izy ka. Nisaraka izany? Hum, tsy ampy angamba ny fitiavana nomen'i Dada azy na ahoana fa nanaraka olona any an-dafy any hono izy. Angaha tsy teto an-toerana ianao no toa tsy mahalala an'izay zava-miseho? Eh, mbola nanohy fianarako tany am-pita ka izy efa tsy tratrako tato intsony no nitafaverina no nahagaga ahy. Naditra be nga izy? Ah, miala tsiny aloha raha be fanontaniana e, mba fitia te hahalala zavatra fotsiny ko. Ah, tsara rehefa te hahalala zavatra ka. Roa taona taoriana nandehanako tany am-pita no lasa koa neny hozy dada. Eh, ny antony aloha dia tsy haiko mazava e. I dada rahateo koa moa tsy tia hiresaka momba azy mihitsy raha hoe sendra misy resaka mahakasika azy. Eh, fa ohatran'ny tsy nahatsikaritra hoe naditra izany neny e. Eh, ny fotoana nianarako tany no asa. Mety tao anatin'izay angambany izy niova raha hoe raisina amin'ny hoe lasa naditra. Tsy mba nifanerasera taminy angaha Faly nandritra an'izay fotoana nialany tato izay? Tsy mba nilaza akory ve izy hoe nisy olona teo aminy sy ramose dia lasa izy? Hum, ka mety tsy te hanakorotana ny saiko amin'ny fianarako angamba no tsy nilazany an'izany e. Eh, izay aloha raha ny eritreritro e. Tsy nahalala mihitsy aho tany hoe nisaraka ry zareo. Rehefa nanontany ny fahasalaman'i Dada mantsy dia valiany tsara ihany izay zavatra anontaniako azy momba ny taty an-trano. Ah, Ory fara, ohatran'ny hoe may nge izany laoka izany e. Eny tokoa, tena afa-baraka. Miala tsiny ry izy mianaka fa somary maimay ilay laoka. Mhm, mhm. Tsy misy tsiny letsy ry fara. Tsy dia may ange ilay izy fa ohatran'ny mba mendimendy fotsiny e. Eh, hita ho ary dada. Eh, jereo nefa matahotra ery fara ary tsy mahatelina mihitsy e. Hano re ny hanina ry fara. Aza dia miasa saina ny amin'izany ianao a. Aza horaisinao ho fahadisoana goavana izao a. Tandremo a. Izay akory tsy bedy anao amin'izany zavatra tsy dia misy dikan'izany akory e. Ah, tsy misy cas izany fa alamino ny saina ry fara. Oh ry fara. Eny tompoko. Eh, Izao a. Zanaka ato an-trano no andraisanay anao ka aza asiana elanelana tahaka izany ny fifandraisantsika ato anaka. Matoa ianao mindray latabatra aminay eto dia noho ny fiheveranay fa tsy olon-kafa ianao. Tsy mihevitra anao ho tsinontsinona izay na dia mpanampy aza e. Fianakaviana iray ihany tsika ato anako o. Eh, marina tokoa izany tenin'i Dada izany e. Eh, fa ampiako ary hoe anabavy iray tampo amiko koa no andraisako an'i Fara. Hum, tsy misy mifampihafahafa izany eto e. Mankasitraka indrindra an'izany fandraisanareo ahy izany aho. Mahafinaritra ahy sy tiako ny fiheveranareo ahy. Mampirisika hanatsara ny asako izany. Matokisa ianareo fa tsy hanao ambanin-javatra ny asako intsony aho e. Eh, misaotra anaka. Ny fahafahampo amin'ny asa ataonao ho anay tokoa no fototra ametrahanay ny fitokisana aminao anaka. Hatreto aloha, hum, Mbola tsy nandiso fanantenana ny zavatra vitanao an! Ka maniry ny hitohizan'izany izay e! Eh, sa ahoana ry Faly a? Ah, izany tokoa e! Tena marina mihitsy izany. Hmm, ary ihany ity anona fa mangatsiaka fotsiny eo e! Mazoto mankany amin'ny tranon'ny fisakafoanana tsika sy ianao reto a! Ianao tsinona ohatran'ny tsy mahita toerana hitondrana anara tsy aniko. Ah, ka tsy mahita toerana tsara tsy be mpanelingelina akia. Sady any koa nge ny sazan'izao bika aman'endrika ao izao e. Tena tsara mitovy tsiro amin'ilay sakafo tsara indrindra nohanintsika teo, na dia mbola tsy nihinana anao aza. Izay indray ianao. Eh, nihinana tena ara-bakiteny manko fa tsy hoe ratsy saina akory e. Mhm. Ary angaha moa izany mpandeha amin'ny restaurant tahaka ireny ianao e? Ee, efa mahazatra anay tokoa aloha misakafo amin'ny atoandro amin'ireny e. Nareo sisa moa azafady raha tsy mahadiso. Za sy Ranjaka re e. Ha! Ranjaka? Eny oa. Inona koa no izany eo fa ianao sy ny sipanao izao no mandeha amiko. Hum, sambatra akia rehefa saro-piaro amiko ianao ry malala. Fa ahoana tokoa aloha ry Tsiky e? N'inona ry Toky? Ity ianao nanaiky ny fitiavako ihany ko. Gaga mihitsy ange e! Ohatran'ny hoe manonofy izany aho ny fiheverako izao miseho izao ko. Ary aleo ary tsongoiko raha tsy mino hoe tena izy izao fa tsy nofy e! Eh, tsongo kely. Saingy efiko ihany na dia maharary aza satria ny olon-tiako no manao an'izany ko. Koa mitaraina nefa hoe efina. Ka automatique fotsiny le manao kay fa tsy hoe marary izany iny e. Ka ao ary Ah, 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 oka marina fa marary ka, ah, marary. Zay mety. Aleo tsorina na hoe fina aza fa tena mivaofy mihitsy ange ny hoditro e. Hmm, mbola aiza ary izany? Vao mendoa fotsiny iny. Ka tena tia tokoa ve ianao ry Tsiky sa hoe maka fanahy fotsiny aloha an? Hmm, fa tsy mino angaha ialahy? Eh, tsy hoe tsy mino fa hatrizay aho niandry tsy nisy tohiny mihitsy saingy tampotampoka teo dia nanaiky ihany ianao ko. Ka porofo ary ve izany ny tena tian'lahy e? Porofoy ary hoe ho jereko ka. Izao ary an. Hmm. Fino mafy ary ny vatako dia henoy ny fidoboko ny foko. Izao ve ny porofom-pitiavana e? Hafa kely. Eh, eh, ohatr'izao ve? Ah, ohatr'izao. Zaho. Ah, ay, ary etsy ary mba lalaoviko ny volonao e. Ny volo ihany ve? Fa eh, inona koa ka? Ny tanako, ny tarehako, ny molotro. Zany no tianao? Dia mba safosafoy koa ara sitrakao. Eh, sitrako akery malalako a. Eh, Ze tianao dia ataoko daholo raha mbola hoe azoko atao ihany. F'inona koa ary ty nahazo andro any ty? Nilaza tamin'i Toky aho hoe tia azy. Dia mpifankatia izany izao izahay manomboka androany. Hum, nefa ange tsy vokatry ny foko mihitsy ny nilazako an'izany taminy e. Dia ahoana izany faly sy ny fitiavako azy? Hum, sa koa rangahy no mitapy amin'izany fa aleo izy ho any amin'izay tiany any ah. Na dia tsy sitrako aza niaraka amin'i Toky dia ataoko ihany mba tsy hanimba zavatra maro. Teny mbola tsy mamoa koa ilay fitiavana azy dia aleo ho tapahan'i Toky ny fakany e. Oay, message-n'i Toky ity. Hum, tiako be ianao ry Tsiky malalako a. Tsy misy tiako noho ireo ahoana tsara tsy misy tiako noho ianao eto an-tany big kiss for you my baby manofisa tsika an bye ah aleo mba valiana toko fitaka re izany e ah, manao ahoana tsika salama fa misaotra andeha hiasa angaha ao miakara fa lalako ihany ange iny e ay dia misaotra mialoha Hum, ka inona ary hono ny vaovao e? Hum, dia tsy misy ry Faly fa any aminao angamba izao no... Hum, raha ny amiko aloha tsy dia misy e. Fa ity politika ity izao no ohatran'ny manahirana ko. Hum, zary makaleo mihitsy e. Ie, lalina tokoa izy ity ko. Tsy misy tsy mikolay amin'ireo mihitsy ny vahoaka ange e. Fa hono aho e. Hum? Ianao sy Rebecca moa izany efa ela no mpinamana sa vao tao amin'io toeram-piasanareo io? Variana be nge tsika izany e. Ahoana hozy ianao teo? Angaha misy olana? Zarao hoe raha mizaka fa tsy maninona ange. Tsy misy ka. Faly. Ahoana izay ry tsika? Oay! Henonao angaha ny teniko? Ka tsy misy afa-tsy ianao ange no miresaka amiko eto e. Marary ary ve tsika izany sa maninona e? Tena ho tara amin'ity embouteillage ity ary Faly a! Izany izao no mampieritreritra anà eto. Ah, tsy tara izany ianao fa vao andro vao amin'ny fito ange izao e! Aleo aloha hividianana gazety hanalanao ny lalana amin'ity embouteillage ity. Gazety ô! Tonga dia hody aho an! Ay! Nandalo tany am-piasana hono ianao aninkeo. Fa iza no nilaza an'izany? Mba be tati-bolana koa izany olona izany e! Fa naninona tany tokoa ianao e? Fa angaha tsy nolazain'ilay olona nilaza an'izany taminao ve hoe nanatitra antsika? Tafaray lalana tamiko izy dia nentiko e! Nefa izy tara. Ka za koa moa nanalavi-dalana ka zay no nahatara azy. Sendra ny fitohanan'ny lalana naharitra izay izay tsy azo ialana. Ny alamboteazy mihitsy moa no tena tanjoko kanjo vao mainka tratra e. Hum. Ohatray. Aza misento akia fa za mbola eto ah. Nefa nisy tsy nilaza an'izany. Fa inona ary ity mitady hahazo anao ity an? Tsy matoky? Mampitamberina zavatra ratsy amiko izao fiahianao amiko izao an. Tantara heverinao tsy misy dikany ireny kanefa mety ho singam-bolo andavon'ny fositra. Miainga amin'ny kely tokoa mantsy ny zava-drehetra. Matoky anao aho Kiry malalako a. Faly. Hmm? Fa inona ary ty lasam-bonany ity? Matoky anao aho za. Eh, ka aza averina intsony akia ny fiahiana tahaka izany e. Eny hoa fa ianao koa. Ary mitsikitsikia amin'izay moa e. Ndry koa mampime e. Tsy. Tsy ataoko ho singam-bolo andavin'ny vositra koa sy fisainako ny zavatra kely tsy misy dikany akory. Aleo tsy atao am-po izay fitondran'i Faly antsika any. Mahatsiaro izany koa angamba Faly fa tsapako ho lasa saina tokoa izy teo. Fa inona daholo ity reto a? Ka reo hitan'lah reo letsy ry Njaka a! Toaka, labiera, tsaky sady henana koa tsy mitetika mihitsy tony a! Miampy an'ireto atikena isan-karazany ireto. Ny sigara moa amin'ny cartouche mihitsy. Fa rivinina lty ty a! Tsy maintsy mba aroventsika sy elah letsy ny nahalafo an'ireny daba ireny a! Sur mihitsy lesy e! Fa nga vitan'izany ozy izy elah ka? Mbola misy surprise amin'lah koa rehefa avy eo. Le izy a, anah fa atao surprise an'lah fotsiny. Fa surprise inona lty zany? Le tiako, efa hoe surprise lesy de zay a! Fa mandrapahatongany aloha de atombohy ny revy lesy a. Fa olona angaha aloha zany surprise nlah zany e? Ho hitan'lah eo letsy Ranjaka a! Samia misotro an'ze laniny fa tsy manao dizina be fotsiny, zay nenah a! Tsintsinona ary e! Tairo, hum, fa misy nininona? Inona lty? Zany mandondona zany e! Ary tonga sahady ve izy aloha e, an? Sy i jereo lesy fa tsy eo fotsiny lozana maminany eo a! Ry, ary aiza? Shh! Za efa nanantenako. Fa iza le tao e? Manapaka feeling tsy milay lesy a! Shh! Olona nanatitra zavatra nindraminy taty amiko letsy zany a! Reny aho le tsy reveko a! Mandiso fanantenana fotsiny zao. Hum! Raha nisy kely aloha de namboariko teo iny e! Ah! Tairo aty letsy ho tsako eo fa shh! Ii, nareo koa mila valiny, zio ve de tsy takatra e? Elah koa mba miseho milay eo nefa. Nefa inona? Nefa tsy maharesy akory raha combat-ko. Vao vera roa ve letsy no natelina dia mamy sahady le ty. Fa sao dia verin'ny lafapelaka koa ary loha za ka hoe hitsoaka amin'ilay eo e. Ay, ka mitady ialahy zany e? Hein, mikasiha eo raha te ho razana. Ary ohatry ny mba samy mifanandrina ange le ty zany raha raikitra tokoa ny guerre e. Za mihitsy e. Za lesy tsy combat amin'lah zany ry zandry a. Za tsy manimba bandy kely akama. Ary ilaiko mihitsy ialahy tsy mitsoaka ady raha raikitra ny rombo. Hum, gaga aho mantsy raha mipekama indray ny fampilako. Fa aiza ihany ty surprise ny lara toky e? Za efa mitady ho mamo a. Eny tokoa letsy. De sanatria nametrapetraka ve letsy izy e? Fa iza anefa izany e? I Tsiky letsy a! Hay ve, tsy surprise intsony izany ko. Aa, tena raha tsy tonga ao anatin'ny 15 minutes iny de omeko an'lah daholo ireo revy rehetra ireo letsy ka. Enga anie mba tsy ho avy izy izany e! Amin'ny anaran'i Vera! Le loha nataoko ty tsy, ty tena tsy. Fa za sasa miandry an'i Tsiky sy ny diso fanantenana amin'ny tsy fahatongavana izany tsy rarahin'lah a! Ha! Njay kosa angamba izy ka. Miala tsiny lesy fa somary tara kely a. Ah, tsisy tsiny fa midira aloha dia aty miresaka e. Mhm. Eh, rehefa tonga fotsiny ndriko dia efa zava-dehibe izany ko. Ok. Mhm. Ay, ato koa Njaka. Mhm, manao ahoana tsika? Eh, salama letsy izy matoa makaty a. Sy tsy elah nge nanontaniako fa tsika e. Mhm. Nareo reto koa dia ohatran'ny zazakely a. Mhm, ka io vadinao io ihany no milaza ny tsy anontaniany eo ko. Tsa, nga moa za mbola vadiny? Ka fanontaniana tsy tokony apetraka ange ny an'lah e. Ah, fa mipetrapetra aloha dia mandraisa vera fa adalain-dRanjaka eto fotsiny malalako e. Ao, mandraisa vera e. Misotro nareo reto a. Reo na dimy lahy aza hahavita an'ireo. Marina e! Jere ireto izy. Ka arôzazy nge ireo e! Za mihitsy e! Eh, mipoaka ny aferanay mitsam dia ohatran'ny mba tondrahana kely e! Dia arahabaina izany. Miala tsiny aminareo aho fa tsy mety amiko ireo anareo ireo ko. Izay ankoatra an'ireo angamba no aoka hosotroiko. Ao letsy Ranjaka mba ao anaty vata fampakatsiahana ao ny anjarany e! Aza laozan'lah manao gokombe fotsiny fa ndana lesy e! Elah koa lesy raha niraka. Aa, ao re fa alaiko e! Aiza nefa no misy an'izany? Zany rehefa tsy mba mandeha aty aminay ka! Ao an'efitra ambadika ao e! Dia alaivo daholo izay zakan'ny tananao. Fa ahoana Ratoky e? Hum? Angaha lisany marina zany le vazivaziko teo a? Efa izao hitan'lah zao letsy a! Ary mba tsy nampoiziko koa ny vavan'lah teo iny a! Ohatran'ny teny mba hoe mahafanta-javatra ireny ialahy. Aa, teny mba sendra tandrifin'ny vavako fotsiny lesy iny e. Ay. Reto ny zakako a! Tandremo ary sao dia tsy lany akory a! Mipetrapetraka ve ry dada? Nga hita letsy fa mba mankafy an'ireto voninkazo ireto eto a! Mipetraha aloha mba miara-mianoka ny hakanton'ireto eto isika ko! Hum. Mba maniry kosa izy na dia hoe nilaozan'i Neny izay mpikarakara azy aza. Hum. Diso ialahy a! I Fara no mikarakara an'ireo raha tsy izany tsy toy izao mihitsy no faniriny letsy a! Hay ve? Hum. Ah, fa i Fara kosa aloha tena olona mazoto a! Ah, tena nahazo ihany tsika aloha nahazo azy e! Tsy ohatran'ny lera iny ko! Iny kamo velona tsy hita izay Tsy azo ampitahana amin'iny mihitsy kosa Fara ry Dada a! Izay kosa. Verezin'i Fara lavitra be mihitsy iny. Mihevitra antsika hoe lehilahy dia tsy mila fahadiovana zavatra milamina. Hum. Fa zao ry Faly a. Hum. Tandremo lahy ny manao fihetsika tsy mendrika aminy a. Fa miteny aho zay a. An? Tsy azoko. Fihetsika tsy mendrika ahoana moa izay ry Dada? Eny e, za aloha midera ny toetran'ny lahy manoloana azy e. Raha tovolahy hafahafa manko, he he, marina mafy aloha ity raha tsy nataon'ny fakana fahafinaretan'ny nofo tato iny zanak'olona iny. He. Tsy azoko ange Dada izany e. Ohatra e. Inona no tsy azon'ny lahy amin'izany e? Inona? Ka eo dada nilaza fa hoe midera ny toetrako. Nefa dia mampitandrina indray. Eh, ary moramora ihany aloha sao henonao izany resakitsika izany. Ah, ah, lasa mivoaka any ivelany any izy teo ka. Hum, zao nely ity e. Ny nofo ange ity ka malemy e. Ndrao tsy hatohatra amin'ny fakam-panahy ka hanahirana. Eh, rehefa tsy resiny hatrizay tamin'i Rebecca ry dada, dia tsy ho resiny intsony e. Sady... Ah, ah, dia matoky ny fahendren'ny lahy e. Eh, fa sady ahoana ozy ialahy ka? An? Sady olona efa ho tale ve dia hanao toetra tsy mendrika e? Hay efa tena vonona tokoa ialahy izany an? Ndry, fa inona moa ry dada no antony tokony tsy hahavonona ahy an? Tsy maintsy ho za ihany mantsy no eo ka tsy maintsy mivonona dieny izao. Eny e, marina tokoa aloha izany e. Ah, fa izao an, rahampitso indray ialahy manaraka ahy fa misy fivoriana sy fihaonana amin'ireo mpiara-miombon'antoka amin'io. Alahady ange rahampitso ry dada e! Makaiza sady ary zany sainareo zany? Ohatray. Ay tokoa moa. Aa, amin'ny latsinainy le izy fa za koa lesy efa antitra ka de miboredika fotsiny eto. Ry dada koa de mba lalina. Mitomany ho antitra sady nefa na zafy kely iray aza tsy ananana akory. Ah, ka tsy omenareo tsinona ako. Voafehy ihany lahy ny fitiavako an'i Faly. Misaotra an'i Toky ihany aloha nanampy ahy nikosoka ny fitiavana Taly e. Dia i Toky izay tsy neritreretiko mihitsy ny aminay. Lasa tiako ho azy izy. Sady tako ny fitiavako azy ny reviny. Hum, tena mbola be sipa any ve iny? Ahay, ary io rangahy tsy esana saina fotsiny dia tsy maninona. Hatramin'izay iray volana mahery izay ary mbola tsy nisy resa-panambadiana mihitsy ny resakay ary iriko ihany koa aloha tsy hisian'izany e. Fantatro mantsy fa tsy izy mihitsy no ho vadiko. Mitetika ny hahazo ny vatako izy saingy tsy ataoko mahita. Aleo mitandrina sao hanenina. Ary elah ty misolo fiara foana a! Sa naman'i lahy tony? Sady tsy ahy tony no tsy an'ny namako araka ny voalazanao fa an'olo tsy fantatra akia. Hum! Ary sao dia mba halatra ry tony raha izany? Tsiky malala a! Tsy mpangalatra velively ny havanao. Ny tsy itiavako angalarina no tsy angalarako. Fadin'ny fianakavianay izany halatr'halatra izany akia. Mitodiha aoriana ange ianao e! Hum! Misy inona any? Jereo e! Misy tomobilina manaraka angaha tsika? Tena tsikaritro tokoa fa manaraka antsika foana io 309 mitovy amin'ilay anao io. Sady efa ela ihany io no tao aoriana tao e! Tsy midepasy, tsy mivily lalana fa eo foana. Sady jerenao ange fa ohatran'ny hafahafa izany ilay sofera. Misolomaso mainty dia cuir mainty be ny akanjony. Dia inona izany satrony? Onitra mainty koa. Ohatran'ny manafin'endrika. Hum, tena jiolahy io ry Toky a! Ka zay ihany sa mbola misy tsy voatanisanao ny amin'izay ao aorianantsika ao aloha e? Oadray! Fa toa tsy taitra akory ary ianao e! Hum, andao hitsoaka ka! Io ve tsy hanana basy? Aa, tsy izany rehetra izany no asaiko jeren-dreko ry Malala fa io soratra io a, à vendre, hitanao io? Maninona io? Ohatry, zany ve dia mbola tsy azon-driko ihany e? Hum, tandremo izany ry zandry fa maratra amin'izany nareo a! Tandremo ry Toky a! Bandy kely tsy mahalala izay hahafaty azy akory tsy. Tomobile amidy tony e! Amidy ireny hitanao misolo ireny. Efa lafo izy matoa tsy hitanao entiko intsony. Ay! Dia le 309 indray dia le ahy iny tokoa aloha e! Ranjaka ange io mitondra azy io e! Hum. Tary amin'ilay sampanana tary izy no nanaraka antsika fa efa tsy ela akory izay e! Niaraka mihitsy izahay roalahy niala tany an-trano. Izy moa mbola nividy zavatra tany an-tsena tany moa za lasa naka anao. Dia teo amin'ny sampanana nolazaiko teo iny izy no nasaiko nohandry antsika. Hazavaiko amin'ny antsipiriany mihitsy mba tsy ahiahianao e! Dia nohazavainao tsara tokoa fa misy adino. Otry, ny amin'inona izay ka? Dia ilay fitafiny izany ahoana ka? Mba mahay mihaingo kosa ranamana ko! Ah, izay indray aloha tsy fantatro e! Rehefa tonga any an-trano izy dia anontanio ka! Hiresaka amin'i Lany leo intsony tsika e! Fa resaka inona hono lty? Ah, io izy anontanio e! Fa resaka inona izany tian-dry anontaniana aminà izany ry tsika? Resaka inona ny resaka iresahako amin'i Jaky e? Fa iza no nilaza an'izany? Eh, raha tsy Ratoko indray ve moa dia iza ka? Taiza koa aho no niteny taminao ry Toky fa misy resaka tiako atao amin'i Njaka a! Nga tsy hanontany an'izao fitafian'i Njaka izao indray ianao ka? Shh! Hay ve e! Momba ny fitafiako ahoana moa lty izany? Ah, ka izao fitafian'i lahy izao no mba tiany ho fantatra ny antony letsy e! Hay ve e! Aa, mangatsiaka lesy ny andro dia mba manao mafana? Aa, tsy hoe misy inona akory ka! Sa mba milay kosa le bandy ao anatin'ireto dia mba mahatara an-drasipa kely e! Ty tanana letsy mba fero kely a! Tsy menatra akory le ty eto amasoko eto ny manao fihetsika mahery ohatr'izany. Humm, tena mahatara mihitsy ka! Zany ve? Tian-dry ve? Atsofohy ange iny solomaso iny fa tena hivoaka be mihitsy ny bogosité anao e! Ao ary hoe zao! Milay ve? Zao koa e! Tena tiako be! Mba alaivo sary kely amin'ity aloha izay ry Toky a! Asaivo alain'itsy alika matory itsy e! Aa, ary eo nareo raha hifampitory fitia fa aleon'ny bandy mipitsika ka. Io letsy Ranjaka omeo izay mahafinaritra ny fony a. Miteraha fitolahy fitovavy e. Manao fika tsy milay. Mora tezitra iny namanao iny. Izy aloha dia ohatran'izaho mihitsy ny tezitezitra amin'ny zavatra tsisy dikany fa aa rehefa avy eo any dia adino lery izany ka. Sady fakako fanahy azy fotsiny ireny e. Sao heverinao ho tena izy? Za nefa nanao an'ireny ho tena iziko. Ah, aza mitapy eo e. Ah, blague izany fa mandana aloha ampangina any ny fon'iny zaza iny fa mitomany be mihitsy ngamba. Hum, aleo tokoa aloha zaho any aminy any ary e. Elao no ry Bobby nasain-dRatoky haka sary anay a. Allez ialahy mandeha any fa tsy. Allez! Azafady anie ry Fara, misy entana amin'ny sachet ao dia mba alaivo kely a. Eny tompoko. Mba tonga sahady kosa ramose izany. Za koa aza mba gaga kiko. Sahala amina sesiky ny inona fa tsy andry ery izay hahatongavana aty an-tranoko. Soa ihany fa efa mba voalamina ihany ny zavatra nokarakaraiko tany e. Fifandrifian-javatra ve sa lahatra? Hum. Fa ahoana retsy? Ka vao haingana teo no nisy nitady tamin'ny telefaoniny ramose sady maika be hono ko. Hay! Iza hono izy ary inona no itadiavany ahy ka? Hum, tsy nilaza ny antony izy fa iza moa ilay anarany teo e? Ndray. Hay, toa hoe Jeanne hono ity anarany raha tsy mamitaka ny sofiko. Jeanne? Ka renin'i Faly angamba izany e. Dia manao ahoana ny feony ry Fara? Ny feony ahoana moa ramose a? Ah, ny fomba fiteniny ve masiaka sa ahoana ny fandraisanao ny firesany kosa e? Tsy tandrotandroko fa izy koa sady maika no miresaka ko, sady ohatran'ny mitomany hafahafa izany. Hay, eny e, misaotra anao nampita ny hafatra fa hiantso azy ihany aho rehefa avy eo e. Ka andeha hanao raharaha kely aloha aho ramose a. Eny e, omen-dalana ianao e. Hafahafa letsy ny fiainana ka, marina e. Hafahafa amin'ny tsara sa amin'ny ratsy e? Ortie. Hmm? Hafahafa ve ho tsara? Ah, fa tsy haiko aloha na ho tsara amin'ny lahy na ho ratsy fa... Eh, ka tatao ry dada mba ho henoina. Ka vaovao tsy ampoizin'ny lahy ilay izy e. Hmm? Zao a, ny fompona tamiko ange Jeanne e. Ah, ah, tamin'ny fomba ahoana ry dada? Tamin'ny telefaonina-ko. Mody nitomany sy nifompona mafy ery nefa dia. Te hanao aminy oko. Hody izany izy? An? Ka izany indrindra no ilako hevitra amin'ny lako. Ho raisiny hiverina eto ve sa ahilika? Efa nanala baraka antsika ange izy e. Za aloha mbola hum mbola tezitra aminy mihitsy aho e. Ka nareo nge ry dada toa mbola tsy nisaraka sa za no tsy naharaka mihitsy? Eny e, tsy mbola ka. Fa raha hoe raisina ange izy ity, sao dia mbola hanitsaka an? Amin'ny maha renilahy azy no mbola hakako ny hevitra lahy fa raha izaho aloha mbola tena misalasala aloha ity raha tsy mahazo antoka tsara ny momba azy zay ihany. Raha za aloha no anontanian'i dada dia zarako aza mba misy reny ato. Za nge tsy manana olana aminy e. Iza rahateo koa tsy manana olana amiko. Ka nareo zany ko. Mba misy mitantana koa ange ry dada amin'io mariazina io e. Miala tsiny indrindra aloha ry dada raha toa ka hoe heverinao fa tsy misy dikany amiko ny nataon'i neny tamin'i dada fa faly fotsiny aho hoe izy mpitantana. Tsapako mihitsy ange ny fahorian'i dada kanefa mba miangavy anao ary dada mba hisaina ny amiko ary mba hamela azy koa. Mino aho mantsy fa efa faizy matoa hiverina. Zao letsy aloha. Mbola handeha indray aho ato ato ka afaka tapa-bolana aho vao tafaverina. Ataoko fa ampy andinihako azy tsara izay e. Rehefa miverina aho milaza amin'lah ny hevitro ihany e. Mba tiako anaty io mariazinay io mihitsy neny ry dada. Ho faly mihitsy izao izy raha vao ilazako an'izany. Ka ity e, ity ny lalana raha hiantso azy ialahy. Io. Nampijalian'ny mpampangetaheta paradisa tany tany angaha ka manimanina ny tany niaviana? Hum, andeha hiantso azy amin'ity ihany ary ary aloha ry dada. Aiza ihany ary neny izany e? Efa ho tapitra anefa reto ny mpandeha tamin'ny fiaramanidina voalaza fa tokony hisy azy. Hum. Nandainga ve izy sa hoe tara sidina? Faly! Oay, Neny! Faly be aho zanako mahita anao. Etsy fihiniko mihitsy ianao e. Manahoana aloha Neny e? Salama tsara fa misaotra anaka. Ohatray, fa ahoana no tsy nahitako an'i Neny teo e? Aha, ka ianao variana nanara-maso an'ilay tovovavy teo ko. Aha, tsy izany fa noheveriko fa i Neny iny dia narahako maso. Aiza koa? Kanjo nony nierika dia tsy iziko. Aa, aa, mba eto aloha ireto entako ireto fa za ve dia ho tanora tahaka an'iny e? Raha tsy mbola tanora ve ho zakan'ny vazaha e? Hum, aza resahana momba an'izany intsony letsy fa manala baraka. Ary dada aiza? Any amin'ny parking izy no miandry antsika. Ary aiza koa ilay olon-tianao? Ah, atao surprise ho an'i Neny mihitsy e. Izany? Aza matahotra toy izao ianao fa efa namboatra resaka taminy aho momba an'i Neny. Sady any an-trano fa tsy aty akory e. Misaotra indrindra anaka. Ie, mbola hifona eo imasonareo mianaka aho rehefa tonga any an-trano e. Mbola tena tezitra be amiko foana ve ry nareo nefa efa fifonana tsy misy toy izany ange no nataoko taminy matoa izy tsy niaraka taminao nitsena ahy izao e. Hum, meteza kosa anie mipetraka amin'ny toerany ka. Ataovy ampy an'i Neny ny fiandrasany antsika any anaty fiara. Ka tsy fidiny ho ahy ange ireny anaka fa nety nirendrarendrako aho dia nanao ny tsy fanao e. Hum, any an-trano tsika manohy an'izany resaka izany fa fenoy fifaliana aloha ny androany e. Io izao dada efa sasa miandry antsika io. Hay, menatra azy ary faly a. Hum, toa tsy ho sahy fanatrika aminy aho. Menatra azy aho ka. Aza manome tsiny azy aho neny amin'izay mety ho fihetsiny eo e. Ohatray. Fa toa mihenahena fotsiny fa tsy mandeha e. Andao ry neny e. Ne. Manahoana ianao Ramahatra? Ampidiro malaky lesy ny entana ry Faly fa mbola maika hanao zavatra avy aty. Haingana lahy. Loza izany. Tsy novaliany akory ny arahabako. Loza ity marina. Hay ve ohatr'izao ny ato amin'ny biraon-dry ity e? Ie, ohatry ny hoe vao izao koa ndry no niditra tato. Ka izao aho vao nandinika azy ka hitako fa tena milamina sy madio tsara. Hmm, tsy handinika ny biraoko iny tsoko an-dry fa zao ah. Hoe ahoana akia? Aleo ny taratasy no hilaza amin-dry ka. Raso. Nankaiza koa ary izy teo? Mm, ary soa mba hitsy akia? Aiza akia? Io amin'le... Ah, ny ty tokoa. Fa angaha efa fantatry ndry? Ny inona aloha no fantatro e? Ty e! Eny dia vakio raha tsy mahafantatra indry. Mm. Mm. Taratasy fanasana mariazy. Ao hoe vakiana? Fa toa taitra be re ndry e. Fa misy inona akia? Fa misy zavatra tsy mety angaha ao? Tsy hoe misy inona ka. Tsy misy inona ve akia dia taitra sy hafahafa be ohatran'izany ndry a. Fa taitram-pifaliana akia ny ahy. Aiza koa koa nisy an'izany a? Izany ko. Sady inona koa no tokony hahafaly an-dry eo ka. Eto aty nge jereko tsara fa sao dia misy tsy mety ato. Ndry koa ty toa ohatran'ny lasa tsy azoko tampoka izany ko. Tsy mazava amiko koa izany tenin-dry izany a. Namako ange ndry e. Nahoana ary aho no tsy ho faly amin'izany zavatra mety hahasoa an-dry izany? Marina tokoa akia izany fa za koa no tsy azoko. Tandindomin'ny andro malaza angamba. Ka amboary ary ny fotoanan-dry fa tsy maintsy tonga ndry amin'io a. Mhm. Aleo fa hodinihana e. Le daty ao hoe mba ho tadidiako. Iny e. Ento an-dry sady efa natokana ho an-dry koa nge iny e. Ay, misaotra akia. Ah, ela ny ela akia fa hivady ihany izahay. Faly be mihitsy aho. Eh, tongava soa ny andro malaza e. Mbola tsy nisy loza tahaka ity ry lanitro. Ity ny zavatra isan'ny ratsy indrindra angamba hatramin'izay niainako. Hivady hono Faly sy Rebecca. Fa inona koa moa izany no tokony hahaloza an'izany? Mijanona ho fanontaniana ihany izany. Fa ny azoko hamaliana an'izany aloha izany izao dia ny fitiavako an'i Faly. Toy ny latsaham-baratra aho raha vao nahafantatra ny zava-misy. Saika tsy voafehiko aza ny fihetseham-poko nanoloana an'i Rebecca. Ohatran'ny misy herim-pitiavana nivaivay amin'i Faly izany tamin'iny. Sady iny vaovao iny no sahala ny namoha indray an'ilay fitiavako efa reniko nisafosafo ny toky. Hay tsy nahay nampatory azy ilay toky fa namparendremana azy fotsiny. Hum. Raha ny heriko dia anontaniako an'i Faly raha ny marina tokoa izao fa hadalana izany e. Efa hita fa porofo teo ambany masoko mbola inona indray moa no mihoatra an'izany? Toy ny tsy misy mihitsy toky amiko eo anatrehan'izao fitia adaladala izao. Hmm. Fitia adala tokoa ve sa izay tia adala? Ah, Fara! Fara! Avy vetivety inga ndriko e? Eny tompoko. Ah, fa iza hono nanatitra an'ity taratasy ity e? Ka tsy nilaza an'izay anarany izy sady ankizy kely koa no nanatitra an'iny teo e. Le ankizy mpirenireny an'arabe ireny. Mm, eny ary e. Misaotra anao ary miala tsiny tamin'ny fanelingelenana. Afaka mamonjy ny asanao amin'izay ianao. Eny ary fa lasa aho e. Ah, hoe ho vakiny ity taratasy ity. Ah, ny faly. Miarahaba anao. Mm, mm, mm. Tsy hoe be sasiny aho fa avy dia ny vidin-dresaka no lazaiko. Tiako ianao ry Faly ka tsy tantiko ny tsy hamboraka an'izany aminao na tsy ho anjarako aza angamba ianao. Maninona? O ilay tia tena tia anao. Tsy tonona anarana satria tsy midika inona io ankoatran'ny fahafantaranao ny foko tia anao. Je t'aime. Dia sarina fo roa. Ny iray misy F lehibe. Izany hoe ny anarako izany e. Ny iray kosa baraingo. Oadray! Fa inona ary ity e, hein? Hum. Misy manao sangy ratsy ve sa tena misy tovovavy tia ahy tokoa any e? Eh, dia iza anefa e? Hum, tena tsy andry amin'ity indray ny saiko na ho marina ity na ho sangy ratsy. Hum, zava-dehibe amiko ny fahafantarana ny anton'izao e. Sao mba tokony hivelatra lesy tsika amin'ity bizina ataontsika ity ry lery e? Hivoatra amin'inona lesy ozy izy ialahy Ranjaka? Tsy izao fikantsika izao ihany ve le tsy milay a? Eny e, milay izao fa ny olona mandroso nge hono tia mampivoatra ny eo an-tanany e. Tsy azoko. Inona no tian'lah ho lazaina ka? Sa hoe mahita ketrika azo atao nga ialahy zao ka? Hum, misy ihany fa sao dia tsy revian'lah nefa ilay iziko. Fa nga aloha fika bombona izany e, ha? Izy za koa ve dia hitady zavatra mampime amintsika? Asako! Fa mampanahy ahy hoa a, ilay izy fika ohatran'ny malotoloto ka ahoana? Aa, zao a, rehefa bizina azahoana S lesy dia atao foana na maloto na madio a, ankoatra ny mandatsaka ain'olona, zay ihany. Eny e, mifandray amin'izay resaka ain'olona izay aloha ilay kôzy matsiro be. Rehefa tsy hilaza lesy ialahy dia adaboy any fa ohatran'ny sokerina be izany koa le tia miresaka. Fivarotana basy lesy le izy raha zay koa no tian'ilay ho fantarina, le tia koa tsy. Fa mba ahoana aloha no nakobon'lah an'izany paika izany e? Aiss, tsika indray ne raserasera izany ny henjana e! Bandy akamany lery io e! Hum, dia ahoana? Hitako fa tena tafatafa be mihitsy lery dia nanontaniako a! Hum. Zany koa moa bandy tsy mba manafina mihitsy fa tonga de mivava be ko. Ohatran'ny mitady ilay izany kaozin'lah zany de ahoana ry Tena milay mihitsy no ka ahoana atao a? Aa, tsy misy antony tsy tokony hanaovantsika an'izany letsy e. Fa zao nefa e. Araka ilà tsara ve aloha ny mombamomba an'izany retraretra izany e, an? Ah, mbola tsy tena arako tsara aloha fa rehefa hoe vonona tsika de maka renseignement any amin'i lery ihany. Zao ary e, ento any amin'izany akaman'lah zany mihitsy aho zao letsy fa tena mety amintsika letsy raha izany sery izany e. Hum, kôzy fotsiny amin'izay mampalaraka an'lah mba ampiomanako an-dry lery e. Fa tsy poince aloha hahita azy tsika androany raha hoe zao dia zao zany a. Tsy azoko koa zany resaka elah zany ka. Fa bandy ahoana lery zany no mila hoe hanaovana rendez-vous mihitsy ka an? Tss, zavatra mihodina be ry lerony e. Tsy manam-potoana ety an-tanàna mihitsy zany e. Zany a, tsy koa mbola mipetrapetra-poana zany. Raha tsy mikarataka dia mandany vola any amin'ny trano misy ny rivo rehetra mampanify volana eo an-tanana e. Any amin'ny boaty sy filo-trano filokana sy ny sisa any e. Tsy ela anefa dia miverina ny laniny any. Le ty koa letsy ohatran'ny mampilendalenda sa mba tena marina ve zany resaka elah zany e? Fa ahoana aloha e? Hum. Sûr ve aloha elah fa tsy ho tratra tsika raha ohatra hoe mipetaka an'izany ka? Hum? Tss, reny aza ve lesy bandy tsy dia nianatra tsy tratrako tsika indray ve no ho tratra? Dia inona fotsiny izany no nandrovitana tablette any am-pianarana raha izany? Zay zany e. Kôziko zany lah rehefa malalaka ah, milay elah. Hum. Tsika ao anatin'ny haizina. Nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin'i Yoly. Vanintsoa. Niravo. Ony Mihajanirina, niaraka tamin'i Herinirina, Faly. Rakoto. Ary Sinèse. Nandray feo sy nanantontosa, Anjariliva.